apitsikina trano no hitsidiana ny tokantranonao hitondrananao ihany koa ny fiarabana ombapirarintso ary anasananao anaraka indray ny fotoanany fampalalam-baovao ito amin'ny fahitalavitra matv amin'ity aliny alakamisy fahatelo ny volana septambra roapolo sy roa arivo ity. Olona iraindray no fantatra fa namony ainy tany amin'ny faritra Isava vokatry ny valana retina Covid-19 araka ny tatitra izay nataon'ny profesora Anta Volontina Androany dia tranga misa 3:20 ihany koa no voatilina nandritry ny 4:20 farany 9:20 kosa ireo sitrana somatsara ary aviatran'ny andindiny mahakasika izay 3:20 anisan'ireo tranga vaovao misa 9:20 kosa no sitrana somatsara ary ray no lavon'ny valana retina Covid-19 teto Madagasikara tao anatin'izay 4:20 farany izay ety ampiandohana motompoko dia mitondra ny teny fampiononana tanteraka ho an'ny fianakaviany izany olona izay namony ainy izany izahay. Ny formographe kosa dia miena anankiroa. Raha izany zany no izy raha 3:20 ny tranga vaovao 9:20 ny sitrana somatsara ary ray lavon'ny valana retina dia miampy 9:20 zany nisan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara ankehitriny 570 izy ireo ankehitriny. Ny ambon'izay kosa ny 1,34 dia efa sitrana somatsara avokoa ao anatin'ireo olona 9,5 izay voatily nitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara nandritra izay fotoana izay nanarahantsika akaiky ity valana retina fivoaran'ity valana retina ity raha minantotanisa moa zany no lazaintsika. Mikasika ny fiverenana miandala ny sidina anatiny izay nanomboka tamin'ny voalohany volana septambra lasa teo dia azo lazaina fa herinandro andrana ity herinandro ity raha ny fantatra manomboka amin'ny herinandro ambony dia eny amin'ny laboratoire LA2M Androibe no ataony fitiliana PCR ho an'ireo izay andray ireo sidina samihafa. Claudia Rassolson sy Mamra Samuel Atrano no mitatitra anao ny vaovao. 3:30 ireo nandray ny sidina ny voalohan'ny volana septambra lasa teo ny azo anantsaranana sy nosbe. Nisy ny sidina ny azo anisambava sy maroadsetra omaly ary everina fa 20 ireo tronçon ho tanterana isan-kerinandro ary akarina miandalana izany. Fepetra ara-pahasalamana samihafa no resina ho fisorohana manoloana ny fisian'ny coronavirus. Niteraka resabe ny fanefana ny sarany €20 rehefa manao ny test PCR eny amin'ny Air Madagascar izay anisan'ireo fepetra takina. Fantatra ihany koa fa manomboka amin'ny herinandro ambony dia any amin'ny LA2M no ataony fitiliana izay. Tsy misy volo na ray milaza miditra tsara ty. Le volo io andoava ireo le biologista sy le olona manaraka azy. Izay aloha fahafantarako azy satria indray miaraka amin'ny présidence miara-miasa moa satria azadino fa mahatratra hatramin'ny 9 nisy an'ny olona mikarakara ny manao test PCR io tamin'ny moa nisy hoe folo ary folo ireo mobilisena adiny 2 farafa kely ny maraina ary adiny 3 ny après-midi mbola mobilisena koa ary eo raisin'ny fanjakana andraikitra dia misy fantatro tsara misy karama misy déplacement misy nyrehetrarehetra zay no natonga an'izy mifahafantarako azy satria tsy misy zay tsy mandray akory eo anatiny nefa zay koa mariako fa zay manao ny tany désaffection azonao hoe manao désaffection rehetrarehetra mihitsy hoe vita izy dia tsy maintsy dirina daholo ny trano dirina daholo ny toerana nandalovan'ireo mpanjifa nanao test ireo tao aminay ary io zavatra voalohany eny nanaovanay azy hoe hitanao tao analakely io dia hita satria tao analakely fa misokatra ny agence dia nafindra tany Ambatomena dia teo aloha natao hoe tamin'ny folo izy satria mifanaraka amin'ireo le pakady test moa zany satria izy nolazainy hoe amin'ny 4 sasamaraina izy dia fanaina any aminy manao toro izy azonao dia mba zao nefa tsy maintsy hoe atao amin'ny valo satria ny ato misy décalage indray rehefa terina any amin'le laboratoire zareo manatitra azy satria nandray hoe amin'ny 2 amin'ny 3 tonga any izy dia ny any amin'ny laboratoire indray folo loatra le fotoana hitreteny azy dia anao misy décalage foana dia zay zao no namboarina dia zavatra atao zao manomboka amin'ny herinandro io any amin'le LA2M no atao le test dia izy mandray andraikitra rehetrarehetra
zay mandray ny résultat fotsiny a satria ilaina iny a eny amin'ny enregistrement mba ananana assurance hoe le olona mpanjifandeha négatif atoly. Nanomboka ny 13 aogositra izay nanaovan'ny filoham-pirenena fanambarana mikasika ny fisokafan'ny sidina anatiny hatramin'ny omaly ariva dia efa mahery ny 5 ariva ireo izay nividy tapakila. Mitoy ihany koa raha ny fantatra ny fanaovan'ny kompania Tsaradira Patrimoine sy ny Cargo. Isaky ny sidina araka izany dia tsy maintsy misy ihany koa ny fitondrana entana ho an'ireo izay mila izay tolotra izay. Ivadika eo amin'ny lafiny politika kosa indray isika manoloana ny fandanian'ny anteny miram-pirenena ny volavolan-dalàna aotra ray bara 24 noho ny tsy fahafahan'ny vaomiera iombonana nandinika izany dia nitsangana ny vovonina ny parlementaire amerina ny tanotandalàna sy ny demokrasia ahitana solombavambahoaka sy loolona moa ao anatiny izany vovonana izany. Tatobavao Velgisla. Tapaka teo anivony firakevitry ny ministra Omaly Ariva fa ny faranana ny fivoriana tsaram-potoana nataony Antemera Rotonta izay noentina nandaniana ny volavolan-dalàna ohatraohatra ray bara 24 lamo teo anivony Antemera-pirenena ity volavolan-dalàna ity ny talata lasa teo raha toa ka tsy nandany izany ny Antemeran-doolona no ny tsy nafany ilay komisiona iombonana nandinika izany. Malony toedra raha io dia nitsangana ny vovonana ny parlementaire amerina ny tanotandalàna sy ny demokrasia Omaly tetsy amin'ny lapan'ny Antemeran-doolona no nanambarany ireo parlementaire ahitana solombavambahoaka sy loolona ny fijoroany izany vovonana izany. Ary mba ho fitandroana sy ho fanamafisana hatrany ny tanotandalàna sy ny fanajana ny fepetra ny fitsipika izay mifehy ny Antemera Rotonta izahay loolona solombavambahoaka manotrina etona dia manao izao fanambarana izao. Manameloka tanteraka ny tsy fanaran-dalàna nataony ny prime ministre lehibe ny gouvernement sy ny filohan'ny Antenimera-pirenena izay nanao amboletra tamin'ny fepetra nentina nakatoavana ilay lalàna PL 001/2020 tao anatin'ny tsy fanajana ny rafitry ny voamiera ny tatitry ny voamiera ikambanana isasahana commission mixte paritaire. Mariana fa tokony ajaina trany ny fitsipika mifehy ny Antenimera Rotonta amin'ny fanatanterahana ny asam-boamiera. Tsy misy ahita tombontsoa amin'ny fitantanana firenena amin'ny alalan'ny tsy fanaran-dalàna satria izay no fanovana no takina hatramin'izay. Noho ireo antony ireo dia ambaranay fa mitsangana ny collectif des parlementaires pour la restauration de l'état de droit, de la démocratie et de la bonne gouvernance. Tsy mbola nanambara izay hetsika ao ataon'ireo mpikambana ao anatiny ity vovonana ity Omaly ahitan'ireo solombavambahoaka sy loolona avy amin'ny antoko-mpanohitra dia ny TIM sy ny HVM ao anatin'izany vovonana parlementaire amerina ny tanotandalàna sy ny demokrasia izany. Marina moa fa ny farana tamin'ny fomba ofisialy androany sy ny fivoriana tsy ara-potoana ny Antenimera Rotonta izay nandiniana indrindra mahakasika izay volavolan-dalàna ohatraohatra ray bara 24 izay. Nasiany filohan'ny Antemera-pirenena teny manokana moa ny mikasika an'izany nandritry ny lanonam-pamaranana. Tatobavao Volaravoavy. Tao anatin'ny fanaran-dalàna no nandaniana ny volavolan-dalàna ohatraohatra ray bara 24 raha nambara ny filohan'ny Antemera-pirenena Razanamaso Christine androany nandritry ny lanonam-pamaranana tamin'ny fomba ofisialy ny fiavoriana tsy ara-potoana ny Antemera-pirenena no mariana ity filohan'ny Antemera-pirenena ity fa tsy azo ampitoviana amin'ny vaomiera maharitry ny Antenimera ny fomba fiasan'ny vaomiera hitambarana isasahana na ny commission mixte paritaire. Ny commission mixte paritaire dia tsy azo ampitoviana mihitsy amin'ny commission permanente amin'ny Assemblée nationale. Any amin'ny commission permanente amin'ny Assemblée nationale dia ny tsangatanany maro anisa izay no ajaina fa ity commission mixte paritaire ity le tsy tsangatanana anao tsy vote anao fitadiavana maromaritra iraisana consensus ka rehefa tsy hita ilay maromaritra iraisana
tsy izay mihitsy ny tadiavina hoe andao anao tsangatanana tsy izay ny voalaza ny lalàna ny constitution sy ny règlement intérieur ny antenimieram-pirenena ny voalazany dia rehefa tsy mahita consensus marimaritra iraisana dia manaova fitanana antsoratra tsy zany hoe fandamokana manome mo fitazana zany manao procès verbal d'échec fitanana antsoratra fa hoe nandamoka zay fa tsy misy hoe tsangatanana zany ka ny eritreretiny sasany dia hoe isaky ny loha hevitra misy dia atsanganana ny tanana atsanganana ny tanana commission ekeko commission tsotra fa io anie commission mixte paritaire tsy toy commission spéciale voafetra ny lalàna mihitsy ny asany io ka rehefa mandamoka tsy hita ilay marimaritra iraisana dia anjarany filohany commission co-présidence eny ny tao hoe misy présidente neny antenimera misy président meny sénat anjaran'ireo manao tatitra amin'ny filohany avy dia anjaran'ny filohany no manao tatitra any amin'ny premier ministre dia ny premier ministre mampianatra indray ny lalam-panorenana andininy fa 9 farany tapany farany fa efatra hoe any antenimera-pirenena no indray fanapahakevitra farany inakoraolona mbola tadiavina no mariany filohany antemera-pirenena fa sambany teo amin'ny tantarany parlementa no nisiny ny commission mixte paritaire ary hita fa voafehy izany nambarany ihany koa fa ny fandanina ny volavolan-dalàna ohatraohatra ray bara 24 dia manapirofo fa matotra ny fiara-miasa eo amin'ny antemera-pirenena sy ny fahefana-panatanteraka nampatsiahy ny fahefana-panatanteraka amin'ny fanaovan'ireo fampanantenana amin'ny sehatra samihafa kosa nefa amin'ny filohany antenimera zaroviany ireny teny sy fampanantenana ny fahaizana ireny ohatra singananao anatin'izany iny dia ny fananganana ny fotodrafitrasa tsy vandrem-pahalemana mba hojerena akaiky satria mitady ohatra indray ny asan-jiolahy maro ny resaka ny fanaovany ary tsarovy ny fitaovana hoentiny solombavam-bahoaka manatokozany asany any amin'ny fakaritra na distrika zay nanany azy ireny ka ny mamery teny ono tsy mamery ary ny mampatsiahy tsy mandodo fa misaotra veloha sahady tompoko amin'izay vita sy izay mbola hataonareo marina fa tsy tonga ny atrika ny lanonam-pamaranana ny fivoriana tsara-potoana ny antenimera-pirenena izay nitondrosaina teny amin'ny CCI Ivato ny premier ministre lehibe ny gouvernement Tatsay Christian mpikambana vitsivitsy ao anatin'ny gouvernement Ianty no tazana teny amin'ny CCI Ivato androany nitondra ny evany mikasika ny fandaninana izay volavolan-dalàna izay ihany koa ny solombavam-bahoaka idéal 100 nasiany teny manokana ny fijoroany ny vondrona parlementaire ho an'ny fametrahana ny fanjakana tandalàna sy famerenana ny demokrasia mitatitra ny vavao volaravavy tsy tokony asiana adievitra ny fandanina ny volavolan-dalàna ohatraohatra ray bara 24 hoy idéal 100 solombavam-bahoaka lanta ao amin'ny distrika Nampaniandrefana no lanina tao anatin'ny fanajana ny demokrasia sy ny voalaza amin'ny lalam-panorenana hoy izy ny fandanina io volavolan-dalàna io ny maronisa teo anivon'ny antemera-pirenena izay voalaza amin'ny lalam-panorenana fa manana ny teny farany raha toka tsy misy ny marimaritra iraisana hita ny voamera hitambarana isasahana no nampandany izany naneo efitra ihany koa momba ny fijoroany ny vondrona parlementaire ho an'ny fametrahana ny fanjakana tandalàna ny député idéal 100 zony tanteraka zany fa tsika rehetra malala fa misy sy dia fitovizan-kevitra loatra ny eo amin'ny androm-panjakana roa raha misy lalàna ohatra tsy voandroana nge nisy lalàna nosakanana raha tadiditsika teti-bolam-panjakana nandrasanay hatreny amin'ny antenimera-pirenena hatramin'ny 12 alina dia izahay efa minitra vitsy sisa dia efa mieritreritra hoe tsy hisy tsy ho tonga ntsony ny avy any amin'ny antenimiran-dolona dia misy député izay mpanoritra miara-miasa amin'izareo dia mody maka sary
hoe io fa nodiny député dia io fa tonga ny avy any amin'ny antemerandolona dia izay ny vaovao voizina ilazana hoe tsy nahavita ny asany a lalàna anankiray efa nisakanana zany ny lalàna momba mmpanohitra efa nosakanana koa zany alevina any a dia tsy tohizana eto ny fanjakana efa voatery ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana fa tsy maintsy ataony zany a ampandany an'izany projet de loi de ratification zany raha zay tsy hanakery reo ordonnance reo voatery ny zany ny fanjakana ka izahay solom-bavambahoaka ao anatin'ny maronisa manohana n'izao fanjakana zao tsy hanakana ny fanjakana natateraka ny asany tsy hanakana ny fanjakana hahavita ny asa maha gouvernementage izay natonga anay a nanampy ny hivitan'la izy hatramin'ny farany ka raha mijoro ny collectif reo a zony feny tanteraka zany fa resaka politika amiko ny ambiny nambarany député idéalson ihany koa fa tafiditra amin'ny fanatanterana ny voalazan'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny fankatoavana ny volavolan-dalàna ohatraohatra ray bara 24 izay nodinina tao anatin'ny fivoriana tsy ara-potoana ny antenimera rotonta izay ny farana tamin'ny fomba ofisialy androany 3 septambra 24 miasa ry mandray antrany reo fitarainana mikasika ny fananantany ny vomiera misana ny fananantany eo anivon'ny antenimera-pirenena hoy ny député Navra Oldjina filohan'ny vomiera ny fananantany eo anivon'ny antenimera-pirenena mikasika olana samihafa ny fitarainana zay voarain'izy ireo ka misy nefa ny tondrana vaolana ary misy ihany koa hanombola mandalo fitsarana hoy ny député ny boriboritany Fahadiby noho ny amianara-pahasalamana dia tsy afaka nanao tatitra tamin'ny vahoaka izahay fa tsy hoe zay député akory ny kamo tsy afaka nanao tatitra satria tsy afaka mamory olona mihoatry ny 50 fa na zany na tsy zany anefa dia tsara fantatry ny rehetra fa tsy mitovy itsony a izay tamin'ny mbola teo ny vofanoerana tamin'ny andro ny ASVM misy miteny mantsy hoe tsy enoeny mihitsy député Raoldina tamin'ireny izahay a dia eny amin'ny hainao manjera no manao tatitra eny amin'ny hainao manjera no mitabataba satria izay a tsy nisy mpiaina fa amin'izao fotoan'izao zahako efa anaty fitondrana tafapetraka le filoham-pirenena napetraka ay dia afaka miona vatana amin'ny premier ministre zay afaka miona vatana amin'ny ministre ka zay ny tena ampitaina amin'ny vahoaka hoe raha ny eo amin'ny voameran'ny fanajariana ny tany tsy fitantanana fananantany manokana zay zany filohany ireny doléance rehetra na fitaraina n'olona rehetra ireny a dia misy foana ny séance de travail irahanay ministère amin'ny fanajariana ny tany zay mihamvatana amin'ny domaine dia ireny le fitarainana reny a entinay amin'le mpanatanteraka dia raha ao anatin'ny fahefanay le izy a na ao anatin'ny fahefan'ny mpanatanteraka fa tsy resaka fitarany sisisa dia valinay maro zany a ireo olana maro samy afaka teo fananantany efa voavamangina any le izy dia tsy mila tabatapahana eny amin'ny télé na eny amin'ny gazety na eny amin'ny radio fa zay zany zao tsy afaka manao tatitra satria any amin'ny hainao manjera zany no milaza satria tsy afaka mamory olona mihoatry ny 50 fa raha vao misy olona manana olana dia entiny mivatana eny amin'ny ministre raha ny eo amin'ny anina miona matetika ny tenako a tale amin'ny fananantany tale amin'ny fandrefesantany tale général ny fananantany fa mpiantso ao ministre fanajariana ny tany sy ny asa vavety zay mikasika amin'ny voamera zay misy ahako tsika an'izay zany tsy hoe anatin'ny amiana dia tsisy manao ninona le député fa le mamory vahoaka mihoatry ny 50 no tsy ataonay fa ny etaetam-bahoaka rehetra dia tanterahanay avokoa aoriana zao zao a dia lasa indray zay mitety amin'ny ministère eo tondra an'izay fitaraina vahoaka na fangatahany vahoaka amin'ny ministre tompona andraikitra isatokajany fa tsy ohatry ny taloha hoe tsisy peny le ministre tsy misy mandray le ministre dia hitanao foana hoe inga olodinina fa tabataba etsero satria any izy menao le afatra fa zao izy menao le afatra vatana fa rehefa misy kosa ndrandray sondoray lohatsato lohatsa sy amarara fa tsy manaraka le taitam-bahoaka le ministre le mpanatanteraka dia reny ahitanareo reny fa raha olodinina tsy mpanohitra velively na efa raha olodinina tsy miala amin'ny président rajoelona velively ary tsy hiala aminy
nampahafantarana randritry ny filakevitry ny ministra omaly areo faritra sy distrika azo ny vatsitsinjo anjia ny faharoa entitra ny filohampirenena ny amin'ny tokony anatontosana ny fizarana araka ny tokony ho izy ka hiapaka marina amin'ireo fianakaviana sahirana ny fanampiana volakavavy hatrany no mitatitra ny vaovao. Antsiranana Toamasina Mahajanga Fianarantsoa Toliary Tolaniaro Moramanga Mbatondrazaka Fenderiva Tsinana Antsirabe Manakara Vadivavy Fidovinandy Tsiombe Ambovombe ary Ambosary no misitraka ny vatsitsinjo andiany faharoa raha nitatitra ny filakevitry ny ministra Antotsaina Omaly teny amin'ny lapany avoloa. Fifaliana fifampitsinjovana no tanjona amin'ny alalan'ny fanampiana vatsitsinjo andiany faharoa nanome toromarika manokana ny filoham-pirenena Androany ny anamafisana hatrany ny lamina tao amin'ny fizarana ireo vatsitsinjo andiany faharoa hoentina miatrika ny fiatraika ny valanaretina Covid-19 ireto ny faritra tokony hisitraka izany amin'izao andiany manaraka izao ka hifandrimbonana ny ireo ministra isan-tokony avy miaraka amin'ny fiadizinan'ny Repoblika ny fanatanteran'izany na eo amin'ny fanaramaso ny fandrafetana ny lisitra na ihany koa amin'ny fitsinjarana mba hisitraka izany avokoa ny tokantrano misedra fahasahiranana vokatry ny valanaretina nolaniny filakevitry ny ministra Omaly io ihany koa moa ny didim-panjakana mamaritra ny fifarana ny fivoriana tsara-potoana ny Antenimera Rotonta. Marina moa fa nandalo tao amin'ny distrika ny Moramanga sy Brickaville ao amin'ny faritra loatra mangoro Androany sy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nitokana ary nijery ny tetikasa fananganana fototra fitrasa ary nanomboka tamin'ny fomba ofisialy ny fizarana vatsitsinjo sy tosika fameno ny tenany nandritrizany fanadihadzina. Ireo zokiolona rehetra izay amilan zany fanampiana zany raha sendra tojony tsy fahasalamana ohatra dia eto amin'ity zany a misy toeram-pitsaboana. Ireo ray aman-dreny zokiolona any mipetraka any amin'ny fianakaviana any mety tsy dia misy fialam-boly loatra na tsy misy olona ho resahana na mety manana ny fahasahiranana ara-pahasalamana mety ihany koa olana eo amin'ny fianakaviana dia napetraka ity toerana ity mba toerana mba ahafahana manao échange na fifanakalozana amin'ny zavatra rehetra zay tokony ho atao. Ty toerana ity dia zany safidy anazy manokana hoe aza atao any lavitry ny arabe, aza atao any anaty tanàna any. Fa apetratsika eto amin'ity toerana ity zany hoe rehefa mandalo eto ianao na ho Antananarivo na ho Toamasina dia tsy maintsy mandalo eto amin'ny ity toerana ity. Maro amin'izy ireo no sahirana ary maro ihany koa tsy vitsy no tsy misy pia. Toy iaho hoe isika anova ny tantara, isika ametraka tantara vaovao eto amin'ny firenena. Zay no nahatonga antsika tonga eto amin'ity toerana ity araka ny fampanantenana sy mively rano zay natao hoe ametraka maison de retraite na trano ho an'ny zokiolona. Sy ho an'ny zokiolona hipetraka eto amin'ity toerana ity ihany rehefa vita, fa ireo zokiolona rehetra izay amilan zany fanampiana zany. Fototra fitrasa izao zay novolavolan'ny architecte dia ho tanterahintsika eto amin'ity toerana ity mahazaka araka ny tenin'ny monsieur le ministre teo olona 20 misy ny fenitra iraisam-pirenena, misy ny fomba haitao manaraka ny fenitra amin'ny fandrenana trano moderne mba isitrahany reto bekotry maro olatra ireto izany toerana izany no misy netiny ho an'ny tanindrazana. Zao fototra zao no tanteraka dia ny fampanantenana nomeny ny filoham-pirenena. Ilay fototra fitafa dia isy ny infirmerie, ny dortoir, ny réfectoire ary koa misy ny jardin air privé kely isan-karazany mba ahafahany miala voly. Contrôle de chargement.
ho fanakanana ny mety ho fianaky ny coronavirus to fiarovananao dia tsara mahafantatra ireo fihetsika tokony atao. Sasa matetika amin'ny rano-savony ny tanana na mampiasa gel désinfectant. Tapenao misandry ny vava sy ny orona raha sendra mikohaka na mievina. Azo ao nelanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Fa teo no misikotra orona, ny mikosika maso na mikasika vava amin'ny tanana. Fa teo ihany koa ny mandrewaka amin'ny tany. Raha mafana hoditra, mikohaka, sepotra dia ampandrenezo ny mpitsabo na ny tompo-pahasalamana akaiky anao indrindra. Antsoina miampona 910 raha mila fanampanazavana. Madagascar, mandresy ny coronavirus. Où trouver les bons outils pour mon garage? Chez Batimax, nous disposons de larges gammes d'outils mécaniques et divers matériels et équipements selon vos besoins. Des produits de qualité, fiables et durables comme des générateurs de marque Eco, compresseurs, caisse à outils, tréteaux, cric hydraulique, nettoyeur haute pression. Retrouvez vite vos outils disponibles chez notre showroom et site internet www.batimax-mada.com. Batimax, la qualité au meilleur prix. Zay no makasika an'iny fa raha atao anatin'ity oronan-tsary manaraka ity indray ireo vaovao tapatapany sy makasika indrindra ireo trangam-piarahamonina samihafa. Tratrany polisy avy amin'ny boriborintany voalohany ao Tomasina Rojolaroa mpanao fanafiana amin'ny tabiadina tao amin'ny toerana araka ny fampitam-baovao dia bevady no nitafian'izy ireo tany akaiky ny bazary kely ny 7 aogositra lasa teo. Lasa tamin'izany ny vola sy ny taratasy momba azy mivady saingy voaro ny moto noho ny famaroan'ny olona. Rehefa natao ny fikarohana tratra tao Tanambao faharoa aloha ny iray tamin'ireo jola izay nanory ny namany Tomaso nahitana moto tsy ara-dalàna sy fitaovana fampiasany amin'ny asa ratsy tao amin'izy ireo. Orgona milanja 20 km misarony zandary miasa amin'ny toparitra anaborano ifasy tany Ambelobe indano mitondra andreo rongony ireo ka samy nibata rongony avy izy ireo. Ny 20 aogositra lasa teo nadritra ny fitsidiam-paritra nataon'ny zandary no nahatratrarana azy ireo nadritra ny famitorana monina fantarana fa tany amin'ny faritra antsoina hoe Analabe no nazahoany ireo rongony ireo. Ireto olon-dratsy tratra kosa dia avy amin'ny Fokotany Ambohitra Kongona commune Ambanivohitra Isambava. Jiolay iray raindahan izay tomponatoka tamin'ny fanafiana piatsena ny rava avy tany amin'ny tsenana ambony io ny sabotsy ariva teo no voasambotra ny polisy tao Besalampy. Ratsevina ny zavantranga dia dahalo misafito azy androngo famaky sy kibay ary lefina no nanafika ireo piatsena. Ankoatra ny fandrombana dia nisy tamin'ireo piatsena ihany koa ny naratra ka mbola manaraka fisabony any amin'ny hopitaly amin'izao fotoana izao. Mampimenimena ny ponina 67 hectares amin'izao fotoana izao ny fiakaran'ny rano hatrany atokantrano noho ny fahatsiatsenan'ny tatatra sy ny fahasimban'ny lalana vokatr'izay nitondra ny heviny ny sampandrara misana ny tao-trano sy ny asa vaventy ao anivon'ny CUA. Tsisy tsy nafatotra angamitsika hoe lala 67 hectares efa nandalo teo daholo ny karazana entreprise ngezala nanamboatra azy. Io izy io mbola io ny tatsika antony ray lehibe mihitsy mahatonga ny fahasimban'ny lalana ny tsy fitandrematsika ireny lakan-drano eo. Tsika rehetra angamba samy mahita daholo mahatsapa hoe tsetsina tena tsetsina ny lakan-drano, tsy tsetsin'ny rano ny lakan-drano fa tsetsin'ny fako. Ary ny fako tonga amin'ireny dia fako avy amin'ny tsiraray ihany. Misy moa ny fako tena hoe avy amin'ny varotra dia tonga dia ao tsy manary fa misy tena hoe avy amintsika avy any atokantrano. Ny fanariana maloto avy any amin'ny lafabringa avy hatrany dia any aminaty lakan-drano ireny koa dia miteraka ihany fahatsiatsenan'ny tatatra. Ny antony satria rehefa mainao zao ny andro dia mafy ireny zavatra ireny dia lasa rehefa avy ny orana dia lasa tonga dia tsy afaka mandeha tsony ny rano dia miparitaka any amin'ny arabe. Izany rehetrarehetra izany dia isany ihany koa manimba ny lalana. Ary anaingako ny rehetrarehetra mba hoe ny tompona andraikitra mandray andraikitra ny tsiraray atsapa fa anisany ianao koa anisany manimba ny lalana raha manary fako ao anaty tatatra. Dia manainga antsika rehetra izany mba samy fanentana amin'ny hoe misy ny dabapako efa natokana ho an'izany, misy ny lavabringa tokony hanamboarana fosse septique mba tsy ho tonga dia izy mivatana mandeha makany amin'ny lakan-drano. Dia mino sy manantena fa samy
ty zavatra tsara tsika satria efa samy mijaly amin'izao lalana ratsy zao dia tokony mba hatsapa hoe raha tsara le izy dia mba hena zavatra tsara dia samy mitandrina daholo rehetra. Notazomin'ny mpitandro ny filaminana nandritry ny ora maromaro ireo sarety izay anandalo tetiny Ampefilo androany maraina. Raga fanazavana nomeny ny mpitandro ny filaminana dia efa misy ny ora voatondro tokony hiasan'izy ireo. Fanaliadiana Norbert Rakotomalala. Sarety ampolo no nigazan'ny mpitandro ny filaminana avy eo anivon'ny kominina Antananarivo renivohitra androany maraina tetsy Ampefilo manoloana ny Knaps. Na dia efa mahafantatra ny lalàna mifehy azy sy ny fahafahany miasa ary ny fivezivezeny ary ireo mpitarika sarety dia mini mandika izany. Tsy fantatsa mihitsy antiny hoe anakanana eto zany hoe tavany ambony zany tatera reto polisy reto katambal teto vao miala eto zay. Fa nareo hoe mety mahafantatra an'le lalàna mifehy an'le izy sa hoe tsy hatram'izao aloha zay mbola tsy nalala zay lalàna mifehy zany fa ny mikarama ihany no fantatsay aloha atreto. Nenay zany aloha raha tsy sosikevitra tsy hitanay ataova nenay ty fa asa fivelomanay famelomanay vady aman-janako. Izay nefa zao raha ohatra io zao zay mahavany hatramin'ny maraina dia tsy havita karama ankoatran'io intsony zany zay zao fa io fotsiny satria hoy zao zareo hoe amin'ny folo zao mahazo mandeha rehefa avy eo dia paika andraina amin'ny 12 izy dia efa tsy mahazo mandeha tsony ray dia nefa ny karama amin'izao tsy dia misy fa asa anankiray kely ohatry zay foana vita dia misy ny ora voatondro ahafahan'izy ireo miasa ka rehefa tonga ny tamin'ny 10 ora atoandro dia navotsitry ny mpitandro ny filaminana ihany izy ireo. Misy ny lalàna mifehy ny fivezivezen'ny sarety adreny vohitra hoy ny komisera Ostrom Wens ka izay no antony nitazomany ireo mpitarika sarety ambolina nandika izany sy ankoatran'izany dia mitoy ny asa fanadiovana ny tanàna mba hampirindra ny fifamoivoizana. Norbert Rakotomalala. Ny arabe natokana ho an'ny fiara, ny tsena ho an'ny mpivarotra ary ny trottoir ho an'ny mpandeha tongotra. Ory zareo avy eo anivon'ny kominina Antananarivo renivohitra. Miezaka ny mametraka izay lamina izay ny mpitandro ny filaminana eo anivon'ny kominina. Androany marina dia nanao izay fanadiovana izay izy ireo tetsy anoloan'ny Knaps Ampefilo. Tsy fandaminana sarety no teto ny fandaminana ny tanàna. Feno mpivarotra teto amin'ny devan'ny Knaps aty feno mpanao mécanicien moto dia izay zany no nafanteto sady manarahana fanafody mba hisorana ny aretina no ihany koa zany fanalalana ny lalana raha mahita nareo zao tsisy embouteillage nefa ohatr'izao andro laka misy efa tapina ny lalana reto no izay fandaminana zay. Ny sarety amin'ny enina maraina ny farany fahafahany mivezivezy ary amin'ny 10 maraina indray izy vao afaka mandeha. Izay zany izy dia sady manentana mampafantatra zareo no zay mahatonga zao tavela eto satria misy an'izay fandaminana izay dia lalàna tsy maintsy arahany vetinara. Tanjona ny ametraka fifamoivoizana mirindra lavitry ny loza hoy ireo mpitandro ny filaminana. Ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny fanadiovana sy famindrahana ranom-panafody teto Ampefilo. Manaraka fampiofanana etsy amin'ny ONMG tsara lalàna amin'izao fotoana izao ireo mpitsara avy amin'ny sampandrara fandravana didy sy fitsarana ambony ho fanatsarana ny fomba fiasa eo anivon'ny fitsarana izao atrikasa fiofanana izao mba ho fanafainganana ny asa izay sahaniny ireo mpitsara aharitra 2 herinandro ity atrikasa ity. Lovaramanatso sy Mamy Rasamily. Tsara telopolo avy eo amin'ny fitsarana fandravana didy sy fitsarana ambony avy eto Antananarivo, Mahajanga, Tomasina ary Fianaratsoa no manaraka fampiofanana mikasika ny fomba fanoratana sy ny fanomanana ireo didy avoaka ao amin'ny fitsarana fandravana didy etsy amin'ny École nationale de la magistrature et des greffes na ENMG etsy Tsaralalàna. Mamaly ny filan'ny mpitsara ambony sy ny fandravana didy izao fampiofanana izao. Mila fandrindrana, mila fifampizarana ao amin'ny sampikambana ao amin'ny cour suprême ao cour de cassation. Zavatra roa zany no tena atao amin'ity formation ity. Voalohany dia ny fanatsarana ny fomba fiasa amin'ny ankapobeny ao amin'ny cour de cassation. Izany hoe na qualitativement zany na quantitativement dia ezahana mba ho aingakaingana sy ho tsara ny asa ao amin'ny cour de cassation. Faharoa indray zany dia mba ahafahana mifampizaratra ikefa, mizaratra ikefa ary mampita ny ilo flambeau zany amin'ny génération any aoriana.
nandritra ty fampiofananty no nanamariana fa tsy voatery ho manameloka foana raha vao miresaka hoe fitsarana. Ny fitsarana zany tsy le fitsarana adeloka foana fa misy koa ny atao hoe ady madio, zany hoe la civile, la commerciale, la sociale, ary mbola misy ihany koa ny sampana hafa toy ny hoe fitsarana amin'ny ady amin'ny fanjakana, juridiction administrative, ary mbola misy ihany koa ny fitsarana amin'ny resaka araboly, zany hoe juridiction financière. Vokatry ny fiara-miasa eo amin'ny UNMG, ny ministeran'ny fitsarana sy ny firenena mikambana rantsana misahana ny fampandrosoana izao fampiofanana izao, ary mbola itoy eto andrenivohitra sy any amin'ny faritra hatramin'ny hifaran'ity taon'ity. Nandritra ny hifandraisam-pitenenany kosa no nanazavan'ny ministra ny fitsarana Andriamatoa Johnny Richard Andriamaivarivo fa misy fetrandro ny fanaovana fanadinana eo anivon'ity sekolin'ny mpitsary ity, ary efa eo ampikarakarana zany ny ministera piahy ankehitriny. Ivadika lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray isika miomana amin'ny fiatrehana ny CEPE ny mpianatra ao Feno Rivo Atsinanana, anisan'ny foibe mpanadinana amin'izany ny EPP Ampasipotsy. Ity EPP ity izay azo trano fanampiny izay atao moderna sy manara-penitra ary mandritra ny fandalovan'ny filoham-pirenena rahampitso any Feno Rivo Atsinanana no itokanana izany. Fanadihadiana. EPP Tranaintsy ao Feno Rivo Atsinanana ny EPP Ampasipotsy niorina tamin'ny taona 2009 izy ity. Amin'izao fotoana izao dia miisa 770 ny mpianatra eto ary mitsinjara préscolaire, primaire sy classe 6e sy 5e. Namarany Itale eto fa efa miomana amin'ny fiatrehana ny fanadinana CEPE izay totsaina ny 15 ny volana septambra ny sekoly EPP Ampasipotsy Feno Rivo Atsinanana. Dia ny voka-panadinana moa dia tanatin'ny tery taona ity zany dia tamin'ny taona année scolaire 2016-17 zany izy dia natakatra eo amin'ny 770 faingo 770 zany ny pourcentage CEP. Tamin'ny taona 7 sy 2 sy ny 8 dia teo nidina kely teo amin'ny 270 faingo 450 isanjato zany ny voka-panadinana. Dia tamin'ny taon-dasa ma zany dia teo amin'ny 720 faingo ohatra 5 isanjato zany ny voka-panadinana. Dia zao zany zay amin'ny fotoana zao anomana fanadinana CEP dia manana candidat 720 zany ty EPP ity zany. Fa eto ma zany centre d'écrit zany aty amin'ny tapany ambony ity dia manana candidat eo amin'ny 380 zany zay miaraka amin'ny école satellite zany. Eto Fenirivestre zany misy EPP 10 ya dia manana centre d'écrit 4 zany. EPP Ampasipotsy izay azo trano fanampiny izay moderna sy manara-penitra, fotodrafitrasa izay anampy betsaka amin'ny fandraisana ny mpianatra. Tena mahafaly aloha ary misaotra ny président de la République zany nanomety satria faly dia faly zany ny ankizy zany dia efa mietrehitra hoe tsy amin'ny trano ratsy no hianatra amin'ny taona fa mampatrano tsara. Io zany dia anisan'ny mahafaly any aty Fenirivestre zany fahatongavan'ity EPP ity ary isorana koa satria le zaza mihamaro zany. Dia raha ohatra mba misy ny CEG zao dia mahatonga anay aty hoe mitadona 6e 5e tsy tafita any amin'ny CEG satria maro kely loatra le fototafitrasa any dia besaka le zaza dia voatery zany nitohizana. Marina fa mandritry ny fandalovan'ny filoham-pirenena rahampitso zoma 4 septambra 2020 any Feno Rivo Atsinanana no itokanana ity EPP manara-penitra vao namboarina ity. Miatsara hatrany kosa ny fifandraisany eo amin'ny gouvernemanta malagasy ny firenena japonais izay maneho hatrany ny fanohanany amin'ny ezaka fampandrosoana any Madagasikara. Tamin'ny ity indray mitoraka ity dia nisehatra ny jony nentim-paharazana no nahazo fanampiana avy amin'ny fanjakana japonais. Tadi-baovao Velgisla. Nahazo fanampiana hoentina hampandrosoana ny jony nentim-paharazana ny eo amin'ny faritra Atsinanana. Fiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jony sy ny fanjakana japonais no nazahoany ireo fampitaovana ireo. Sehatra iray anisan'ny mampiroborobo ny toe-karena sy ny fiainan'ny mponina ao amin'ny faritra Atsinanana tokoa raha ny resaka jony. Efa nisy moa zany fiara-miasa hatrany nanomboka tamin'ny 2020 moa fiara-miasa tamin'izao efa nazahoana fitaovana
tamin'ny 93 efa nisy koa sambo moa ny fanomendry zareo dia zao moa nytoy tamin'ny resaka pièce artisanale le izy dia ny association tazara moa zany nahazo nomendry zareo an'le fitaovana sy ny maromaro dia taty amin'ny 93 tratra cyclone moa zany association tazara io dia tonga ndraiky zareo zao nanao ny réhabilitation an'le izy tsy jana ho an'ny faritra tsy nanana ihany koa ity fanampiany ity raha nambaran'ny secrétaire général ny ministera atranjy fa hitoy any amin'ireo faritra hafa ivadika eo amin'ny alafin'ny fanatanjahantena kosa indray isika hitady ankisivavy manana alavana mihoatra ny 2 metatra sy 570 ny club ny Stefoto eo amin'ny taranja volleyball ny tanjon'izy ireo dia ny andehanana lavidavitra kokoa eo amin'ny fifananana izay hatrehany indrindra moa fa eo amin'ny fifananana iraisam-pirenena tady bavao Norbert Rakotmalala ho fanatsarana ny sy andehanana amin'ny lavidavitra kokoa eo amin'ny fananana izay hatrehany dia mitady ankizy vavy mirefy mihoatra ny 2 metatra sy 570 ny club ny Stefoto eo amin'ny taranja volleyball mpilalao-mbola tanora no sady efa ny lalao ny taranja volleyball no tena ilain'ny club ny Stefoto nambaran'ny mpitantana ny Stefoto fa ny andehanana lavitra amin'ny fandraisana anjara amin'ny club amin'ny fiatrehana fananana RG-pirenena no tena tanjona mbola lesika ho an'ny malagasy ny alavana eo amin'ity taranja ity izay tena ilaina rehefa milalao any ivelany ananantsika ny afetsifetsena ho ny mpitantana ny Stefoto saingy eo amin'ny fiarovatena isika no resy hatrany rehefa tsy manana mpilalao lava ade izay anky tompoko lasy tompoko vavy no netiko indraina nakatona tanteraka ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'ity alina ity makasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany dia mametraka indray ny veloma mandrapitafy